Vehivavy iray no maty, maro no narary. Omby efapolo no lasa tamin'ny fanafihan-dahalo mitambasy. Miisa eo amin'ny 70 eo tao amin'ny toerana iray atao hoe Analamitsivala ao amin'ny distrikan'ny Mahabo. Efa nisy resaka adipoko tao alohan'ity fanafihan-dahalo ity raha nambaran'ireo mponinao. Araka ny voalaza dia betsy leo ireto voatafika ireto ary efa ambolana vitsivitsy no nisian'ny olana tamin'izy ireo sy ny fokokorao. Nitaraina mafy ary nanentana ireo mpitondra ireo mponina mba hijery azy ireo akaiky noho ny hiry firy hoentiny. Fe malahelo ny raha tsy lonoko ireo fa betsy leo mampalahelo ahy satria torotoro tsy misy ny nifiny, tsy misy ny lambosy trabatrabaky famaky. Ka mba mitsangana anareo mpitaly filamina fa malahelo zahay mba nivohitsagna io satria tsisy maramila agnagny. May an-tragno ao lektera, gonimbary fotsiny tsy moramora, masiny samby lomaindra zahay lahilahy nitavagnainay ao gn'ananay maimay aby gny tragno tsy misy raha tontologna ao. Ka mba mangataka anareo mpitaly filamina zahay hitsanga lahy fa maty zahay vahoaky nareo io. Nanambara nefa ny filohan'ny Grand Sud-Est miray sy ny filohan'ny Betsileo eto amin'ny faritra fa tokony tsy hisy mihitsy ny ady eo amin'nyreto foko roa ireto. Amin'ny fandaminana zay efa nataotsika sy magnevagne zanakine Sud-Est ny hiadina amin'ny zanake Betsileo satria raiky loatra ahay ara-piziva sarotra amin'ny tantarany Madagasikara. Eto ahay da magnano aso avo amintsika rehetrarehetra na Sud-Est io na Betsileo sy magnevasika ny hiady ôka zay leo manontsondriky leo mandragnitry mandragnidragnitry hoe magnelitsa hoe hiady zao le hiady zao de sekesika zao. Amin'ny agnarany Mahabetsileo zay aoka tsika ro lahy satria tsika sy ny Sud-Est olo raiky avao faritany raiky avao isaorana BDB ny chef district sy ny député ny Mahabo a zay nanao ny aindreo tsy hozavatra nandamina iny a ady zay seho tagny Mahabo igny. Taorindry fifampiresahana nisy teo amin'ireo tompony andraikitra sy ny vahoakiny Analamitsivala dia efa milamina ity tranganady poko ity. Mitaraina mafy amin'ny tsifandriam-pahalemana iainan'izy ireo ireto vahoaka monina ao miandry vazo. Mandry tsy lavo loha ny rehetra noho izany asan-dahalo izany. Hany ka lasa tsy mihanan-kahalalahana intsony izy ireo raha ny fitarainan'ny mponina amin'ireo solotenam-panjakana tonga tany an-toerana. Saingy ny olana ty aminay zao a raha amin'ny kapobeny a dia ny mbola resaka tsifandriam-pahalemana. Io no sakana izay sy afahana milofo bebe kokoa satria na inona tika tao na inona tika tao raha sy eo le fandriam-pahalemana io a dia zava-poana. Efa ao anatin'ny ezaka navina ho tanterahan'ny faritra amin'ity taona vaovao ity ny mahakasika ny tsifandriam-pahalemana misy eto amin'ny faritra raha nihita tao amin'ny fampahafantarana ny zava-bita sy ny fanolorana ireo vina izay ho tanterahany eto amin'ny faritra izay natao tao amin'ny andro vazo nizy malasa teo. Ny antony nanaovana izany dia mba tsy hatopotrano miono ireo eto amin'ny distrika amin'ny andro vazo araka ny nambarany sekretera jeneralyny faritra Menabe. Eny, natao teto amin'ny andro vazo koa ny atikasa anankiray ny entina nampahafantarana ny zava-bitan'ny fanjakana sy ny faritra ato an'ny faritra Menabe. Ary nararaotana moa izao fotoana zao koa ny jerena an'ireo olana isan-karazany misy sy nitadiavam-ba olana ka tafiditra anatin'izany ny resaka tsifandriam-pahalemana, ny resaka fahapoteny tontolo iainana indrindraindrindra fa niala ary ny resaka fampandrosoana amin'ny ankapobeny zay nanomezana toromarika ho an'lehibe ny tanàna zay nanatika teo ka hampisy an'ilay fampandrosoana haingakaingana. Miaina amin'ny aizina ny mponina sasantsasany indrindra ireo avy any ambanivohitra. Toerana maro ato anatin'ny faritry Menabe ny mbola tsy tonga ny herinaratra. Efatra amin'ny ela izy ireo no mba naniry azo izany hazavana izany. Nisy noho izany vehivavy maromaro nanaraka fiofanana tany Inde izay nianatra asa mikasika ny fanodinana angovo azo avaozina amin'ny alalan'ny herin'ny masoandro. Ka laha ohatsy koa zay chiffre roa e tsy misy point koa la iny koa za chiffre roa ohatsy ohatsy hoe 12 koa chiffre roa voalohany fa hoe brome fa hoe fa redy ohatsy hoe 12 tsy mampiasa brome zao tegna voalohany mampiasa redy iny zao agnabiny de toy ahitegna hoe chiffre raiky agnabiny toy mampiasa zéro raiky tegna de mampiasa redy farany mampiasa redy farany na mampiasa folera mena zao farany ampagnivoany de
Nandritra ny enim-bolana izy ireo no nanaraka ity fifanana ity. Tsy vitan'ny fanamboarana jiro avy amin'ny herin'ny masoandro ihany ny anaran'izy ireo fa misy maro hafa ihany koa. Otoizana ny fiaraha-miasa ny departementa Ille et Vilaine sy ny faritra loatra mangoro amin'ny fampiroboroboana sehatry ny fanovinana vokatra ronono sy ny fizahantany. Fantatrio nandritry ny tombana nataon'ireo delegasiona avy any Frantsa. Mbola mila hiezaka kosa ny eo amin'ny fizahantany any aloatra raha toa ka efa mandroso ny ao mangoro. Niroborobo ny fiaraha-miasa ny departementa Ille et Vilaine avy any Frantsa sy ny faritra loatra mangoro tao anatin'izay 5 taona izay. Anarivo n'ireo mpiompy nahazo tombony tamin'ny vokatra ronono no zaraina fiofanana izy ireo ary nanana famelomany tena maharitra. Et du côté laitier, on est très très satisfait de l'évolution parce que plus de 600 éleveurs aujourd'hui sont installés dans cette région qui n'était pas une région laitière et donc participent d'une structuration. Donc nous avons aidé toute la filière, l'installation, l'amélioration génétique avec des inséminations artificielles. Donc plus de 400 éleveurs en bénéficient par an, donc l'amélioration génétique du troupeau et aussi des formations sur des fermes pilotes dans toute la région. Participent plus de 1000 éleveurs par an, des formations sur la conduite d'élevage mais aussi sur la transformation du lait en fromage ou en yaourt pour renforcer les capacités d'autonomisation des fermes et aussi le rendement, enfin l'autonomie financière des aides. Somary latsa-danja raha ny fiboroboroboan'ny fizahantany sy any aloatra raha oharina ny mangoro saingy efa misy ny ezaka atao mba ampivoarana izany. Mangoro ny efa andropolo taona maro e rehefa nandeha ny fizahantany isika ty aloatra miara-nanomboka tamin'ny hôpitaly mafolo taona tsy tovy zany hoe roapolo telopolo taona sy ny folo taona fa na izana tsy zany misy ny fito misy ny fivoarana ary mila fandresen-dahatra ary mila resy lahatra sy mila manao aoka teneniko amin'ny teny frantsay ngamba hoe mila professionnel isika mpisehatra ao anatin'ny fizahantany ety aloky dia izy ny fampianarana araka ny programma moa zany. Samy afa-po amin'izao fiaraha-miasa izao na ireto vahiny na ny lehiben'ny faritra ka hotohizana ny fifandraisana ny fampiresahany rotonta ny fanazariana ireo zetra izay miaro ny fariana loatra. Nanaitra anjareo ihany ny fampiteny ny regny zetra regny zany ka dia zareo miteny hoe metya misy partenaira mety afaka hiaraka amin'jareo ihany koa zany a anampy antsika amin'ny fa restauration regny zetra regny na fanatsarana ndray zany a andregny sisindregny ranona loatra iny a satria ireny zany a dia miteraka fatantoka be ho an'ny vehivavy mpandrary otrzay zany ka raha tsorona zany a dia nafa-po ny fiarahana tamin'izyreo a adridraindrindra moa ny androany dia nafana na maty hoe inona indray no atao a amin'ny telo taona manaraka. Nidina hifotona anao ny tombana ny ezaka vita sy nametraka ny viana ho tanterahana amin'ny fitohizan'ny fiaraha-miasa ireo delegasion avy any Frantsa sy ny tompona andraikitra any aloatra mangoro. Dalmirongy fiadina mahery vaika indray no nafika tao amin'ny fokontany Analamasina komina ambanivohitra lakamisina Amboima distrika ny Lalangina ny Alahady tamin'ny rora maraina. Lasany tamin'izany ny omisa 8 tamin'ny fokontany Analamasina. Nanaradia moa ireo tofokon'olona tao an-toerana mba hanao izay iverenan'ny fananany lasan'ny dahalo. Mahatsidratra ano nandritry ny fanarahan-dia nijamampiamina ny tanàna miisa telo. Hitantsika amin'ny sary ny fatin'ilay mpiamina iray mipetraka ty amin'ny fokontany Amboibory no tifirin'ny dahalo tamin'ny vozina ary avy eo mbola nokapahiny tamin'ny famaky ny lohany sy ny tongony.
Mikaka reto vahoaka ireto amin'ny tsifandriam-pahalemana manamazo azy ireo raha nambaran'ireo mponina. Tsy misy mpitandro filaminana tonga mihitsy any an-toerana rehefa nampandrenesina hoy ireo mponina. Tsy mifidy entana angalarina intsony ireo dahalo indrindra amin'ny fandatsahana hain'olona toy izao. Izany tena ny fagnampy izany ry izay dahalo sy avy any. Dasany mizaka ny ireo kartera ireo koa fa kartera ireo izany izy efatra amby roapolo. Dia raiky ity izany roa lahy ny voatifitsa dia ndraika vao misandrina. Dia izay moa fa nakasa ny fianarana dia raiky ity moa tonga dia maty mipetraka io. Izany dia tokony hiasa mafy ny fandriam-pahalemana fa tena mijaly mihitsy ny anay izay lanitra anany dia tepitepy. Io izao ny kartera miaminy anay izao ny finoana io koa dia mipetraka amin'ny tepitepy anay amin'izao. Ny vory eto iray mandreny ny toerana niaraka tamin'ny filohan'ny CFM ary ireo mponina ao an'ny toerana momba ny fanafihana mahatsiravina ity. Mangataka ny fidiram-panjakana izy ireo mba hijery akaiky ity fanafiana misesisesy tamin'ny kominina ambanivohitra lakamisina Ambohimahy ity. Androany androany izao aza dia ona telo mirahalahy be izao no maty vonoany dahalo. Ny ombo lasany avy any Ambalakidraisy any saha misy any randia koa moa izany fa ny aty afara vay matiko. Agnalaizy fararaina izao raha nametrako nagna fitondrana agny fagny presidantreo repoblika misy premier ministre agny. Ireo ministra maromaro ireo miangavy andreo agnay le fararainay izao ka le raha mbarain'ireo izao hizery anay vokaoko ambanivohitsy fa mizaly agnay lany ny omby maty ny agnay ny harainay akinanay sa misy koa indrindra ny soatoavina maha malagasy ny giasa. Lasa valala voatango ireto mponina amin'izao fotoana izao raha nambaran'izy ireo hatrany. Tsy misy oraisina intsony fa lasa ny dahalo avokoa ny fananan'izy ireo. Tepiteby isan'ary ny ainana amin'ny asan-dahalo. Manatra ny sain'ny mpitandro filaminana izy ireo mba hijery akaiky ny mahazo azy. Maro amin'izao fotoana izao ireo tanora ny tsy mahalala ny kolontsainy sy ny fomba mampanaony amin'ny faritra misy azy. Izany indrindra nahatonga niteraky vohibato aran-tantara aty amin'ny faritry Betsileo nampafantatra ny mahazava-dehibe ny kolontsaina sy ny fomba mampanao amin'ny faritra ny aviany. Fanabeazana ny ankizy hahafantatra bebe kokoa ny zava-misy sy ny fototra ny aviany satria ratsy be raha ny olona ny tsy mahalala ny fototra ny androany hoy ireo mpikambana. Ny fomba famorana aty amin'ny faritra Betsileo ny tena nasongadina tamin'ity hetsika nataony teraky vohibato aran-tantara teto Fianarantsoa ity. Hitantsika amin'izao ny fomba famorana Betsileo ara-pomban-drazana, fametrana ny zaza eo ambony ankaniana sy ny fitondrana ny rano mahery, eo ihany koa ny fitondrana ny fary sy ny fitondrana ny akondro. Nambaran'ireo teraky vohibato fa ny zaza tsy vita famorana dia tsy tafiditra ampasan-drazana. Ny tena tanjona anizy ity izany dia hoe fanabeazana ny ankizy zaza mandimby afara izany solofidimba mba hahafantatra hoe inona moa ny zava-misy ara-kolontsaina amin'ny fototra ny aviana satria araka ny fanazaina teo tamin'ny fanazavana teo ihany moa hoe ratsy be raha ny olona tsy mahafantatra ny fototra ny aviana ataon'olo hoe olo sa misy fotony. Maro ireo teraky vohibato tonga namaly ny antso nandritra ity hetsika fampisehoana ny kolontsaina sy ny famorana ara-pomban-drazana ity tamin'ny asabotsy 24 Marsa lasa teo. Ny fanehoana ny firaisankina ihany koa no tena tanjo ny hetsika toy izao raha nambaran'izy ireo. Miompana amin'ny asa sosialy ihany koa ny fikambanany teraky vohibato aran-tantara ity. Efatra izany izao amin'ny nanaovana izao fampiram-panatratry ny taona izao ka izy dia mizanona fotsiny amin'ny fampiram-panatratry ny taona fa misy fomba mampanao tiana aseho ho hitan'ny taranaka faramandimbya. Aseho isaka ny misy fampiram-panatratry ny taona tahaka an'izao dia mandray anjara amin'izay fiarahana amin'izay zavatra mitranga ao anatin'ny fikambanana na misy zavatra mitranga any amin'ny faritra izay ny aviana. Ny resaka fampandrosoana amin'ny akapobeny a ny olona ao anatin'ny vohibato ara-tantara io a dia manana an'izay programa izay ihany koa hoe mitodika any amin'ny faritra ny aviana izay ny fampandrosoana izay azo atao. Tamin'ny fotoana ihany koa ny fankalazan'izy ireo natratrarana ny taona 80 sy 100. Maro ireo olom-panjakana tonga nanome voninahitra ity hetsika no karakarainy teraky vohibato aran-tantara. Misaroa ny ombin'ny finoana nandritry ny hetsika nataon'izy ireo. Mitotalatra any amin'ny 3 arivo ny isan'ireo mpikambana. Nampitaraina ny rompona tamin'ny kominina ambanivohitra Isorana distrika ny Sandra ny fisotroana rano tsy azo antoka avy any an-tanimbary. Izany indrindra no azon'izy ireo paompy ahafahana misotro rano madio hiadiany amin'ny aretina maro isan-karazany.
Rantarina avy any an-tendrombohitra izay fito kilometatra miala ny sorana no itariana rano afahana mamantsy rano fisotro madio ho an'ireo mponina. Ny fiaraha-miasa amin'ny tetika asa Grand Lion sy ny faritra Mahatsatra Ambony sy ny Horizon no nisana ny fanamboarana. Isan'ny misitraka ny fahazoana misotro rano madio izany ny lisea eny amin'ny toerana sy ny toeram-pitsaboana raha nambarany be ny tanàna ny sorana. Paompy misy 80 no napetraka any amin'ny kômina ambanivohitra isorana. Mitety bitatra any amin'ny 70 sy 100 tapitra isariary ny fanamboarana ireo fototsavitrasa natolotra ho an'ny mponina isorana. Mandoa vola avokoa ireo tokantrano misitraka io fahazoana misotro rano madio io hoy ny tompony andraikitra tany any toerana. Ny rano fototety, rano ny ankalamazana, rano hitany masoandro, rano avitsahany omby, rano endivarano any ambasaha. Izay no fotoana fataorianany ity a dia maro ireo ray aman-dreny avy aty amin'ny faritra Otimatsiatra no tonga nanome voninahitra ity fanolorana fototsavitrasa ho fahazoana misotro rano madio. Taorian' izay dia nisy ny fanolorana ny fitaovana entin'ny mponina mamboly tao isorana. Nanolotra fitaovana entin'ireo mponina mihavavary ny masovoan'ny Kore. Tao ihany koa nanomezany tetika asa Aropa ny anjara birikiny ho fanampiana ny vahoaka ny sorana amin'ny fiompiana tantely. Ny fandray tamin'ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny rano fisotro madio ny fitokanana tamin'ny fomba ofisialy ny paompy tao an'ny toerana. Natrehan'ny filohan'ny pirenena moa ny fanolorana ireo rano fisotro madio ho an'ny mponina isorana. Nafana ny katrikaty izay ny hanao ny mpikatrika rehetra manerana ny nosy nandritry ny hetsika Grand Combat de Kickboxing izay totosa omaly. Katrikady maherin'ny 20 no hitana andritry ny fifaninanana. Natao ity katrikady ity hanomany ireo mpikatroka hiatrika ny fiadenan'ny tompon-dakan'ny Afrika hoy ny filohan'ny ligan'ny kickboxing na Otimatsiatra. Navory mpikatroka maro ny katrikady izay totosa tetsy amin'ny kianja mitafina ambatimena omaly. Ny saroa ny fifaninanana dia ny sokajy be sy ny sokajy ahy. Isan'izany ity katrikady hitantsika amin'ny sary ity izay ny fandonany Rotsy Lalaina kluban'ny Otimatsiatra sy Franklin kluban'ny Menabe teo amin'ny lanja latsiky ny enimpolo kilao. Lasan'ny Rotsy Lalaina ny fandresena tao ry ny fanambaran'ny mpitsara. Somary efa lasalasa lavitra ihany fa ho anay mpandray fotsiny zany aloha meko ny bitainy ihany ny fanazavana resaka teknika raha vaovao hoanay mpandray eto faritra Fianarantsoa aloha zany dia afa-po zahay. Toy le zay hita hoe naresiko tsara teo zany voasoana regroupena anatin'ny groupe national dia ao amin'izay zany hita ity firenina anazy hoe izy hoe raha ohatra hoe arakaraka ny hoe le isany hoe ilaina hoe arakaraka n'le raha koa hoe zao ohatra ny hoe hoana dimy ohatra ny hoetina dia zay dimy sara raha nafony hoetina dia zay fo sara. Ity ady manaraka ity izay isan'ny ady tena betsaka mpiandry sy teto amin'ny kianja mitafina ambatimena izay ny fanondranan'ny kasisy Analamanga sy Jore avy eto Fianarantsoa teo amin'ny lanja latsaky ny 570 kilao. Lasan'ny kasisy ny fandresena tao ry ny fanajanonan'ny mpitsara ny lalao teo amin'ny fitirana faharoa. Nambarany mamindray be na imamy be filohan'ny federasiona ny kickboxing fa mbola mila esaka amin'ny teknika ny mpikatroka tsirairay entina hiatrena ny lalao manerany tany hiarovana ny voninahitry Madagasikara. Maro olo manakaja tonga nanome voninahitra ity lalao Grand Combat de Kickboxing ity. Isan'izany ny filohan'ny wako avy ety amin'ny ranomasimbe indiana. Izay rehetra tafavoaka tamin'io lalao izay notanterahina tety Fianarantsoa io dia amin'ireo mpikatroka no ifantenana izay solotenan'ny Madagasikara hiatrika ny tompon-dakan'ny Afrika izay ho tanterainy any Kamerona ny 50 ka hatramin'ny 20 aprila ho avy izao. Tsy ampy ny fiarovana ny sisin-dranomasina eto amin'ny faritra atsimo andrefana. Isan'izany tsy fahampian'ny fitaovana hanaraha-maso ireo sambo lehibe mivezivezy eny amin'ny lakan-dranon'ny Mozambika. Ahina nefa ny fandotoana ataon'ireo sambo lehibe mpitaritra entana ireo. Tsy ampy kosa ny fampitana amin'ireo mpanjono madinika mifehezan-dalàna miaro ny tontolo an-dranomasina. Ilaina arak'izany ny fanatsarana ny fitantanana ny tontolo an-dranomasina. Ny azy ara zao ifandanian'ny miliara de dolara le anaovany an'le barage ngezabe zay atao any aminy ny atsika ty ary io mbola resifa ty ihany
mbola fa manahirana antsika na ny fitandremana azy na ny fiarovana azy teo koa ny texte réglementaire zay tsy voa paritaka tsara amin'le mpanjoma madinika sy zay mpiaro ny tontolo iaina ka iny zany no angatahana indrindra mafy de mafy amin'ny fanjakana mba hatao zay aparitaka aniny amin'ny fotoana zay mampety azy mba hahazahoan'le olona mirespecte tsy hanimbanimba reny bonko reny resifa sy ny bibibiby madinika anaty ranomasina reny misy atrikasa fampiofanana sy fanehoana ny fomba tokony hanatsarana ny drafim-panajarianan'ny faritra sy ny fitantanana ny harenan'ny ranomasina avy amin'ny atroamada nandritra ny telo andro teto toliara hevitra efatra no tena nivohitra nandritra ity atrikasa ity isan'izany ny fametrahana serasera matanjaka mahakasika ny fitantanana ny ranomasina ary ny fiarovana ny tontolo any ranomasina faritra maro vitsivitsy maromaro ilay fanandehanana fa ny faritra tsy mandrefana manokana noho ny atao hoe fisin'ny arena voajanahary na tanety io na andranomasina dia iverina fa tokony azo tombony sy tombontsoa amin'ny fahaizamanao a ndreo teknisiana zay miasa tian'ity faritra andrefana ity tsika eto ny faritra tsy mandrefana manana pahany be ny amin'izay ranomasina hotantanina sy mendrika ho arovana izay zay indrindra ny antony ny safidianana ny faritra tsy mandrefana mba ampitomboana ny fahaizamanaoa ny mpisehatra rehetra eto amin'ny faritra tsy mandrefana ny faritra tsy mandrefana no faritra iray nahazo tombony eo amin'ny faritra 20 eto madagasikara amin'ny fampiofanana omeny atroamada ny atroamada izay fikambananareo mpianatra nahazo vatsim-pianarana avy amin'ny governemanta australiana tany australia fiaraha-miasa eo anivon'ny governemanta australiana sy governemanta malagasy no antom-pisian'izao fampiofanana izao fampiofanana faharoa raha ho any toliara manokana isany mampitarazoka ny fanenjehana ny tety andro eo amin'ny fampianarana any an-tsekoly ny fampiasana ireo fitaovana efa nahazatra hatr'izay toy ireo solaitra be ohatra izay ampiasana tsaoka raha ampitahaina amin'ireo fitaovana manaraka ny fivoaran'ny teknôlôjia amin'izao fotoana efa ahitana iray amin'ireo fitaovana fampianarana amin'ny fomba vaovao ny ato amin'ny sekoly frantsay toliara ity solaitra be iray ity ohatra izay ahafahana mampiseho ny fijerin'ny solotsaina ary mifehy azy mivantana ary koa azo ampiasaina pensily hazo sy karazana loko hafa ary amin'ny ratsatanana L'idée, si vous voulez, et le plus du tableau blanc interactif, c'est que, quelle que soit la matière enseignée, que ce soit le malgache, que ce soit l'anglais, le français, l'espagnol, le support du pédagogique du TBI, tableau blanc interactif, permet à l'enseignant d'aller puiser sur Internet toutes sortes de ressources documentaires. Ça peut être un texte littéraire, ça peut être une carte géographique, ça peut être un texte en anglais. C'est-à-dire que tout ce qui est à notre disposition en termes de sources pédagogiques sur Internet est mis à profit directement en classe et permet, si j'ose dire, d'avoir un enseignement vraiment au bout du jour interactif. Nanatanteraka varavana misokatra ny tato amin'n'ity sekoly ity ny herinandro lasa teo tanjona teto ny fampafantarina amin'ireo ray aman-dreny mpianatra ny fampandehanan-draharaha ato amin'ity sekoly sy ny zavabitan'ireo mpianatra toany ato amin'n'ity tranombakoka iray ahitana ny asatanan'ireo mpianatra ary fampisehoana maro samihafa ny tena hoe ilana ian'le izy zany a hoe mba fampafantarana ny hoe collège Etienne de Flacourt aty Toliara satria miditra ao anatin'le hoe fifandraisana frantsay sy malagasy le izy zay ny mahatonga an'le hoe mampisy a ny collège français aty. Mila fanamafisana hatrany ny taranja frantsay eny anivon'ireny sekoly mpanjakana ireny raha ny eto amin'ny faritra tsy mandrefana efa misy anefa ny fiofanana isan-taona omen'ireo mpanabe ary mbola ho hamafisina hatrany raha ny vaovaovoaray isan'ny vahaolana ho an'ireo zay tsy mahavoafehy tsara ny teny frantsay ny fidirana ao amin'ny alliance française hoe ny taleny eto toliara. L'Alliance française de Tuléar n'a pas vocation à se substituer à l'enseignement classique. Par contre, évidemment, on collabore avec la DREN pour pouvoir toucher un maximum d'établissements publics. On pourrait renforcer le partenariat via des conventions de partenariat qui permettraient de multiplier les formations destinées d'abord aux enseignants du secteur public. Une fois par an, ce n'est pas assez. On a une formation MAPEF qui a lieu chaque mois de septembre. Une
fois par an pour la semaine de la francophonie, ce n'est pas assez aussi. Donc on pourrait imaginer plus, en effet. Nankalaza ny herinandro ny francophonie ny teo anivon'ny alliance française toliara ny fitampolo ka hatramin'ny fahatsambyroapolo marsa teo tanjona ny fanomezan-danja ny teny frantsay ho fiteny fampiasany rehetra eny anivon'ny tontolo fampianarana sy eny amin'ny ambaratonga rehetra. Donc ce que nous pouvons dire par rapport à cette édition 2018, c'est que nous avons de plus en plus de PP, de CEG qui participent. Nous remarquons également qu'on a de bons éléments en langue française, notamment à la dictée, aussi bien dans les établissements publics que privés. Bien sûr, le constat est également d'inviter tout le monde à renforcer ses compétences en langue française. Donc l'Alliance française propose des cours de français pour tout niveau et pour tous les âges. C'est aussi un des messages de cette semaine de la langue française et de la francophonie, de dire que l'Alliance française a les portes ouvertes à tous, au plus grand nombre, quelle que soit la provenance sociale, quel que soit l'âge. Nisy ny fifaninanana ara-panatanjahantena sy fifaninanana maro isan-karazany no tanterahina nandritra ny herinandro ny francophonie teto toliara. Miasabotsy lasa teo no fanomezana amboara teo amin'ireo nahazo ny voalohany ka hatramin'ny fahatelo teo amin'ireo fifaninanana rehetra. Iray volana taoriany nandraisan'ny mpitantana vaovao ny baky fiavotana noho ny janona tanteraka ity baky ity raha ninambaran'ireo mpandeha. Voatery amin'nyreto lakana madinika ireto no mitatitra entany ireto mpandeha. Matahotra handeha amin'nyreto lakana kely ireto anefa izy ireo no niloza efa izay nitranga ny herinandro lasa teo, izay nahaverezany entana rehetra nentin'izy ireo. Mitondra fatiantoka ho an'ireo mpandeha ihany koa ny mikarama ireo mpitao entana raha nitarainan'izy ireo. Satria noho ny tsy fandehanan'ny baka dia mijaly zahay vahoaka fa mandeha milakana izahay, mandeha izay tsy tokony handehananay fa mijaly be ny vahoaka. Very ny entana, mila vahaolana maiky dia maiky izahay kasika ny baka. Enta iaby resiresy anjiaka miaraka ndaty. Tsy fiondrananay fa no hoe fijaliana zany ondrananay any. Enta any veranjiaka eny, ny kotsakotsaka anjiaka eny fiantsira. Tsy misy ny fandraisan'ny tompona andraikitra ty antoerana vaholana mba hamahany ity olana ity raha ny vaovao voaray. Isan'izany tsy fandraisan'ireo OPCI na ny fikambanan'ireo be ny tanàna amin'ity tapany atsimo ity andraikitra raha nisoratra amin'ity taratasy izay nosoany avy nyireo mponina mampiasa ny baky fiavota. Fepetra efatra mirakitra ny fitantanana no tsy voahaja raha nitarainan'ireo mponina hatrany. Isan'izany tokony hisian'ny baky vaovao raha toaka simba ilay amperinasa. Misy ihany koa ny fangatahan'izy ireo ny hisian'ny appel d'offre vaovao raha manana olana ny mpitantana amin'izao fotoana. Ka zahay zany laha ohatra ka izao zany ny fomba fiasan'ny OPCI mampalahelo, aleo aloha le baky tsy ampitantanana an'le OPCI. Izay ny fangatahako satria avy amin'ny OPCI mihitsy mampijaly an'le vahoaka, satria tombontsoandreo manokana zany ro jerendreo fa zany tombontsoan'ny vahoaka izay ny fidy andreo zany, satria OPCI mihitsy zany mampihantona ny fiainam-bahoaka. Mangataka anareo averiko ndraiky, mangataka anareo fitondram-panjakana hijery andraiky, satria maro ny manome sopapa anareo afa mandeha ny baky fiavota. Tsy mariny zany fa jereonareo ankaiky zahay fa sahira lasa midanga ny vidim-piaina. Io hitantsika enta taterina mihinanikio maro ty manome sopapa anareo afa hoe mandeha ny baky fiavota. Tsy mariny zany. Ankoatra ny fijalian'ireo mponina amin'ny tsy fiasan'ilay baky fiavota dia misy fiantsaikany eo ny fizahantany ny fahatapahany fifandraisana. Teto amin'ny 15 Andrimasera eto amin'ny Victoire à Rasiomanarivo no niatrika ny fankalazana ny alady ny champakazo ireo tanora katolika rehetra ato amin'ny fiangonana Ekara Mananjary. Raha ny fanazavana dia efa natokana ho andro ny tanora maneran-tany ny alady ny champakazo ka nisy nankalaza izany taty Mananjary. Jiaby ny anga avy teny amin'ny 15 Monseigneura Tabao nentin'ireo tanora ananomboana izany ary izao nifarina tamin'ny lamesa de ty anosinako izao. Nanamarika ity andro androany ity ny fiaramentana sy ny fankatiavana nisy tamin'ireo tanora. Ka ny eto Mananjary zany dia ny nankalazana azy dia natokana voalohany indrindra tamin'ny
procession moza ny nanoe diabe ny ainga avy teny amin'ny kanjan'ny monseigneur Rajavet Tabao manjary manana dia teny moza ny nosofandrano sapakazo izay notarin'ny vicaire général eto toerana moza ny mopera Alex izay fisofandrano sapakazo izay dia nanao diabe avy eny ny tanora nanketi amin'ny paroisy Marie Manjaka mariky ny fifankatiavan'ny tanora moa zany a dia mifanentana ihany koa tanora izay no natonga ny fisafidianana anyity paroasy ity ankalazana ny sapakazo tamin'nyity taona ity efa mpanomanana ihany koa moa zao ny entimanana amin'ny fionambe ny tanora na ny jimjimada ireo tanora katolika ato amin'ny diosezyny Mananjary raha mifankalazana ny paka kosa dia isaky ny marainy ny lamesitra ankalazana ny herinandro masina atyantoerana akoatra ny alakamisy sy ny zoma ary ny sabosy masina io na ny fanazavana atrany mbola tsy nahazo ny fampanantenana anomena azy atramin'izao ireo fianakavianandreo maty nandritra ny savorovoronisy teto Mananjary telo taona lasa izahay latsaivina mantsy dia olona dimy ireo maty tamin'ny efatra amby roapolo ny volana martsa dimy amby folo sy roa arivo ary nisy fanekena fa omena fanampinana ireo vady amanjanaky ny maty na ny fanazavany ireo fianakaviany efa vita daholo ny fikarakarana ny antota taratasy taorin'izay saingy atramin'izao tsy mbola navoaraina inona na inona izy ireo ho an'ny DJ Pascal manokana izay maty tamin'ny fotoana io dia ndray mandreniny amin'izao no miantoka ireo zanany ireto sarotra be hoe hitory fanjakana araky voalaza satria ino raha siziena amin'ny fanjakana fa koa zany ny azo atao a de gnano dommage intérêt ay zay zany atao ozy ary zareo de ny karakaraina manontolo ny dossier ny zahay rehetra kanefa efa firy taony zay nefa tsy mbola misy ninoniny orainay izahay mitaky de mitaky satria narary taminay loatra ny ranyzanakay tampo ny zazany tezany tagnatiny telopolo taona zany tsy mbola misy ino vita zany anefa tampotampoko eo de igny nahazo anazy marary de marary tokoatra satria mieritreritra zahay ohatra karaha hoe fatina bibidia zanakay izay sy mitaky sy milaza hoe vidiny zanakay fa koza fampiononana tadiavinay ray aman-dreny fa marary loatra zahay ny sabosy fa efatra amby roapolo ny volana martsa teo no tonga nanatitra voninkazo ho fahasarovana azy dimy mianaday maty tsy analazavidy ireo fianakaviany tsy maintsy atao isantaona foana ity fahasarovana ity raha ny fanazavana mbola ao anaty ny fiandrasana atramin'izao ny vahoaka eto Mananjary amin'ny fanamboarana ity lalana ity amin'ny faritra andrefana ity araka ny fanazavan'ireo mponina dia efa maro ny fampanantenana azo tamin'ity lalana ity fa ho amboarina saingy atramin'izao tsy mbola manomboka ny asa manoloana ihany koa no mety famindrana ny toby fiantson'ny fiarapitatitra eto Mananjary izay atao ity amin'ny faritra andrefana ity dia efa nanambara ireo kooperativa sasany fa tsy manaiky ifindra raha sy misy ny fanamboarana ity lalana ity ray mpianakaviana iray plasaka ansitrapo mipetraka ety amin'ny manodidina no hita manamboatra izany isan'andro raha ny fanazavany dia fitiavana nanosika azy iasa eto ary ny rakotra na ny fanomezana izay mandalo eto no tamboka rama ho azy zao zany dia anisan'ny mitondraposy aho dia efa nanao ty lalany ty no ny fitiavako ny tanàny teto zany satria izy ty dia tanàna fokotaniko ary fitiavako ny rehetra koa zany amin'ilay fanagnana zavatra sara sy ny retraretra e efa sazakanao koa moko zay isaky iny zao anao no tonga magnano lalana eto aha zao ohatra misy nyzanao tontolo bazaha zao di nataoko mitoiziko misy zany nanao anazy zaky aloha ditanao moa anao vorakitra io zany satria mba nisy bandy nagnatoro anazy zany eo aminazy io hoe asy ho rakitra io koa raha sasenao boritra tanao antegnategna eo a jerevana zalay fotsiny ianao efa ela moa hitatany nanao tsy asa fanamboaran-dalana ansitrapo eto Mananjary ity ary fitaovana tsotra no ampiasainy amin'izany tsy misy maneraka izy fa rehefa avy mirotsaka ny oranandro dia avy hatrany manomboka ny asa fanarenana tsy aza ny misy anay amin'izao fotoana zao fa eto Mananjary ihany a zany hoe amin'ny plage ny Mananjary a
bona sina faratsarana zany hoe araka izao hitantsika izao dia nisy fanatsarana zany noentin'ireo mponina eto Mananjary mba anavoazana ny ity plazy ity kanjona ho andreo mpikarakara moa zany dia anavao hatrany mba hoe isy fijery vaovao a ho any Mananjary fa tsy araka ny fijery azy taloha hoe plazyny Mananjary maloto fa plazyny Mananjary dia efa madio izy amin'izao fotoana izao a nasiana fanatsarana nasiana fanavoazana mba antomanareo vahiny a zay sendra mandalo ity ary amin'izao fotoana izao a dia sy ny vahiny ihany no tena tadiavina ho avy ity fa ny mponina eto Mananjary dia efa manana toerana ahafahana miala voly a rehefa tonga ny weekend satria weekend tary zao zany tena maro ny isika etao itya ary maro ny olona atonga ity na izany anefa dia analany sarotra ihany fikarakarana indrindra ny fanovana ny toetsaina eto Mananjary mba ialana amin'izay fanaovana maloto eny amorom-pasika izay efa ela moa ireo tanora niezaka nanadio tety ary tsy sarotra anao izany izy ireo raha ny fanazavana nomena anarana ireto plazy vaovao voanatsiana fanatsarana ireto aty amin'ny fokontany Andovosira lalina makany amin'ny gara nahatonga an'le fikarakarana aloha zany a isan'ny marina ny tena naloto ny plazyny Mananjary hatramin'izay de izay falotoana zay zany de mba teraka zany ny eritreritranay jeune visivisy ny fiandohany de tetra hoe andaova mba diovosika io plazysika io de tamin'izany fotoana zany moa zany tena azo lazainy hoe nandalo fotoana sarotra ihany zany tamin'le fandiovana ny fikarakarana manontolo satria sarosarotra ihany zany mandresy lahatra an'le olona hiala tamin'ny fahazarany a teo taloha noho ny tadita fara moa zany a de nahita fivoarana le izy misy koa ny esika karakaraina foana ity isaky ny faran'ny herinandro ary efa tafiditra ao anaty ny lalao manasadalana ireo kipa mpandray anjara amin'ny lalao beach soccer sy ny volley beach ny aladiny paka ho avy izao no atao ny lalao famaranana izy io zany natao nandritra ny roa volana nanomboka tamin'ny mois de février izy io a de ho faranana amin'ity premier avril aty zany hoe tsika zao zany efa tafiditra agnatin'ny manasadalana ny lalao zay zany a raha ny zavatra misy eto ary voafanomboana ihany izy ity raha ny fikarakarana ny tournoi ity voafanomboana ihany fa mbola hitoetrany moa ny esika atao ity isaky ny farany herinandro mampiala voly ireo mponina ary hitazonana ny fadiovan'ny plage ity efa hitana mpivarotra isan-karazany koa ety rehefa misy ny esika atoy izao mpiasan-tselika avokoa ny 5 isanjato ny tanora malagasy amin'izao raha ny antotanisa avy amin'ny birao iraisam-pirenena momba ny asa tsy ny olany tsy fananana asa no misy fa ny tsy fanomana ny tanora ny fidirana eo amin'ny tsena ny asa no mahatonga izany mila efa taona ny tanora iray vao manomboka miditra amin'ny sehatry ny asa iampitanany amin'ny fahitana asa tena raikitra araka ny fanadihadiana nataon'izy ireo hatrany fionana tamin'ny mpianatra eny anivon'ny oniversite teto Antsirabe no fomba nampitany birao iraisam-pirenena momba ny asa ny tokony ho fomba fijery vaovao mahakasika ny tokony hatrehana ny tsena ny asa ny olana misy eto Madagasikara dia ilaina ny ananana tanora malagasy mivoaka ao anatin'ny sehitra fampianara tena vona tokoa hitro anatin'izany sehitra iasa zany ary be diaibe a ny ezaka tompony atao a any amin'ny sekoly rehetrarehetra eto Madagasikara indrindra ny sampa fampianarana ambony mba mahatonga reny tanora reny tena vona tokoa hitro anatin'ny sehitra ny asa voalazako teo fa ny sehatry ny tsena ny asa dia misokatra eto Madagasikara amin'ny faritra rehetrarehetra fa indrindrindra koa ny velany ary ny mpiasa malagasy ny tanora malagasy a dia mifaninana amin'ny tanora hafa zany eo amin'izany sehatry ny asa zany sy ny tsena ny asa zany amin'izao fotoana zao ezaka atao hatramin'ny taona 30 sy 2 arivo ny ananany isam-batany olona asa mendrika raha nitatitra avy amin'ny birao iraisam-pirenena momba ny asa atranjy
Si marina ni fumiali amnizo famizala amniran fusutu madioni puno amnikomina betafu. Mandiston tera kani fana barana na toni fikia banana irai hia wantuera na nitupna rekchin tanan. Nisini fiatuna tu amnifana voza na irufutrafchas. Sengi famizu tera kani tukunuizi ni fana voza na recha mzou. Efa misitra kani irani fusutu madioni fukutani efa tu amnikomina betafu. Tawoze mudi nisini risaka ran fusutu madioni. Nisy tena namoy azy hoe zao na zao a fanavaozana matsy le rano betafo fa tsy hoe tena natao vaovao a fanavaozana le izy nisany hoe sarosarotra zany manavao zava-toetra reny a dia fa nisany efa mandeha zao mipopy amin'izao fa nisany misitraka an'le rano fisotro madio ny ankabetsahan'ny olona ny mitantana azy zany dia misy mpitantana moa zay nisany hoe ao anatin'ny kodilo a zay kominina ao anatin'le izy dia tsy afaka mitantana rano misy mpitantana moa zay mitantana ny rano betafo amin'izao. Izana ny anatsarana ireo fotodrafitrasa rehetra manerana ny komina ahafany mponina misitraka ny rano fisotro madio rano fanazavana atranjy. Tsy ny fiofanana andakilasiany no hitezana ireo mpianatra ho manamboninahitra hoy ny komandy ny sekoly eto amin'ny akademia miaramila. Manampy betsaka ny manamboninahitra ny fivelarany fanabeazana amin'ny lafiny ara-panatanjahantena indrindra fa amin'ny fanatanterana izy ireo ny asa fitandrona ny filaminana. Isan'ny tezana ny toetsan'ny tafika malagasy ihany koa ny firaisan-kina. Naseho izany nandritra ilay fifaninanana ara-panatanjahantena kriteriaoma teto amin'ny akademia miaramila Antsirabe. Tratra ny tanjona raha ho an'ny sekoly fanofanana ho manamboninahitra akademia miaramila. Tsy eo amin'ny lafin'ny sport ihany fa eo amin'ny lafin'ny fampivondronana ny ekolina anakifito ato anatin'ny filohalondah. Zany roa amin'ny zandarimariam-pirenena dia roa ato amin'ny filohalondah ato amin'ny tafika malagasy azafady. Dia hita fa nisy fifanakalozana sy zavatra be diaibe na azo resahana sy azo dinihana sy azo atsaraina fa dia amin'ankapobe zany a tsaza ny tanjona. Ia nampiavaka an'ity zany nisy avo teknika niakatra eo zareo amin'ny gna zany zareo amin'ny zandarimeri avy eo ambosotra efa misy manatrakefa zareo atao zany ny mpilalao fa misy licence a na ny volena ny basket a dia ireo nampiakatra avo ny avo teknika ny farana n'izy mahalasa teo ny lalao ezana ny antarana ny fifaninanana ivelan'ny sekoly mba hampisy ny fifandraisana matotra kokoa eo amin'ny samy tafika malagasy. Saika lasa fahazarana fotsiny ho an'ny mpianatra ankehitriny ny fianarana ranambaran'ireo mpanabe tokony aty amin'ny kilasy ambany anefa dia efa fantatry ny mpianatra avy hatrany ny lalam-piofanana sy ny asa tiany atao rehefa aorian'ny fianarana. Isan'ny mitsipaka tanteraka izany raha ny eto amin'ny lise eto Antsirabe tanjon'ny sekoly ny fampivelarana ny fampianarana ho an'ireo ankizy amin'ny fitsinjovana sady ny asa izay hosanin'izy ireo any aoriana. Ampidirina anaty ny fanabeazana omena ny ankizy ny fahaizana misafidy ny lalam-piofanana tokony arainy. Somary raha hoarina tamin'ny mpianatra teo aloha dia kely ny mpianatra aty amin'ny lise amin'izao fotoana izao. Tsy mahafantatra izy hoe ho aiza ary ah ny ray aman-dreny koa tsy mahalala hoe aiza ny toerana tokony andefasako ny zanako ao aorianany baka anika zary miraviravin-tanana ilay ankizy a rehefa tsy mahita aleh. Dia fanampiana ny ankizy mpianatra hisafidy ny filière après bac mba hifanaraka amin'ny asa izay nofisina sy eritreretiny no atao ao aorianao. Fanampiana ny ankizy alala fa misy sampanasa azo ratovina ary mifanaraka amin'ny filan'ny orinasa misy eto toerana eto amin'ny faritra misy antsika dia vakinakaratra. Nisy ny varavarana misokatra sy fampiratiana nataon'ireo orinasa sy sekoly ambony teto amin'ny lise André Resampy eto Antsirabe nampahafantarana ireo mpianatry ny lise ny tontolon'ny asa sy ny lalam-piofanana eny amin'ny ambaratonga ambony. Misy andrahoana amin'ny lafiny fanabeazana amin'ny taranja malagasy amin'izao ny eto amin'ny CUG betafo tsy ampin'ny boky enti mampianatra ireo mpianatra eto raha nambara ny mpampianatra hatrany amin'ny kilasy fahaenina izany ka hatramin'ny kilasy fahatelo. Tsy misy afa-tsy boky telo no hifandimbiasan'ny mpianatra misa roa arivo. Isan'ny fototra mampihena ny vokam-panadinana nefa izay raha nambaran'ireo mpanabe. Ny boky angambany a le boky malagasy mihitsy ny tena ilainay fa izahay indray zany a misy a fiaraha-miasa amina zanakam-pelezana zany hoe zanak'betafo ihany a matetika manolotra boky ho anay a dia boky amin'ny teny frantsay a matematika fizika sy ireo rehetra ireny zany azo lazainay hoe efa mahampy fa le boky a amin'ny teny malagasy mihitsy satria sady sarotra tadiavina izy io a
no lafo a ihany koa. Bokolova koa misa efapolo no natolotry ny orinasa iray ho an'ny CEGET Betafo anamafisana ny fampitana ny fanabeazana ireo mpianatra eto amin'ny CEGET. Ny tokona indray ireo mpiasa ny commune ambanivohitra ny Tomasina Androany. Nakatony ireo mpiasa ny Bro Androany Maraina ary nisy ny orakoraka sy fitsofana kiroriko nataony izy ireo teny amin'ny toeram-piasana. Ny tsy fandraisana ireo mpiasa tsy raikitra ny karamany tao anatin'ny 4.5 volana ary 4 volana kosa ho an'ireo mpiasa raikitra no antony fitokonana raha ny fanazavana. Atreto anefa tsy mbola nahazo fanazavana avy amin'ny ben'ny tanàna amin'ny antony tsy fandraisana karama ireo mpiasa. Ray volagna nandeha dia mbola niaritra mpiasa. Roa volagna efa misy voaroko fatrano. Telo volagna efa misy voaroko ekolazy le mpianatra. Izaho miakatra fazony amin'ny faefa volagna mbola tsy mandray karama foagna le mpiasa. Efa mihoatra le vaza angamba le rano dia izaho zany le fazy. Le ray aman-dreny natao nategnaigny moa tsy nitondra fanazavana misy tamin'ny mpiasa hoe ôry mpiasa izao ny problème asika tamin'ny commune. Dia izahay zany natonga le mpiasa tonga amin'izao fazy zao hoe ray aman-drenysika reo rô sy mba agnano tatitra amintsika zanaka hoe izao nisy mampandeha le tokantranosika akato zanako e. Miresaka amin'ny ray aman-dreny dia teny mavesatra indray ny azy hoe zay sy matanty mibogna e ohatra ny kasika na filapoaly. Journalier zany zay mitaky an'ilay karamanay satria heritaona zay tsy nandray karama 14 mois zao ny karamanay amin'izao dia mitaky anazy zany zay amin'izao eo nefa mbola un mois ihany no tadiavin' zareo amonjenanay amenanay zay zany tsy manaiky an'io karama io satria zany ilainay zany 6 mois zany ny angatanay amin'izao satria zay io efa voavoaroka amina hofatrano tsy mianatra ohatra ny anahy zao mianatra any Antananarivo zanako nefany tsy vita zao fianarana dia nody nampodina aty tsisy vola ampianarana anazy any Antananarivo. Efa misy ny lamina vaovao apetraka ny mpitantana ao amin'ny commune amin'ny fomba andoavan'ny karaman'ireo mpiasa manomboka amin'ity volana ity hoy ny lefitra voalohan'ny ben'ny tanàn'ny Tomasina. Io no antony natara ny fandoavan'ny karaman'ireo mpiasa. Ny zoronalia rehetra dia lasa vadika bondikesy fantatrareo angamba fa ianareo reo mahalala an'izany raha olona ray izay ECD satria ny journalier dia misy mitovitovy amin'ny ECD ihany ho avadika mpiasam-panjakana avadika efa ohatra avadika amin'ny procédure de paiement angamba tsy moramora ny manao izany nefany a ny journalier ny commune iarahanareo mahalala ny abetsahany izay BDP izay anton'izay ny anisany a nahatonga ny fandoavana an'ilay karama ny emitra manampy an'izay a miova koa ny logiciel ampiasain'ny fanjakana dia noho n'izay anton'izay a tsy maintsy miezaka miatrika an'izay koa ny commune. Ankehitriny izahay a efa manao ezaka ny commune miara-miasa akaiky amin'ny trésorerie générale amintsika miteny zao efa miara-miasa akaiky ary miara mijery izany hoe ahoana ny fomba hahafahana manenjika ny karama zay tsy voaloha teo aloha io. Efa namofo zahay karazana calendrier ary manampinoana amin'izany calendrier nataona izany zahay fa ho tratranay izany. Ny marina teo ihany dia nisy ny fifampiresahana tamin'ireo mpiasa mitokona sy ny tompona andraikitra ny commune ny fanazava mikasika io olana io. Mpianatra Université-n'i Tomasina miisa enina no niakatra conseil de discipline na CODIS tamin'ny zoma lasa teo. Ny dimy tamin'izy ireo dia voaroaka avy hatrany tsy afaka miditra ao amin'ny Université-n'i Tomasina sy mianatra amin'ireo Université rehetra manerana ny Madagasikara intsony. Ireo mpianatra voaroaka ireo taorian'ny fanapaha-kevitry ny CODIS io noho ny fitarihana afitokonan'ny mpianatra tao amin'ny Université-n'i Tomasina no antony akaran'izy ireo CODIS. Tsy olona amin'ny fanapaha-kevitra io anefa ireo mpianatra fa mbola ampakatra ny raharaha eo amin'ny fitsarana amin'ny ady atao amin'ny fanjakana ho izy ireo. Zao ny fanapaha-kevitry ny raisin'ny conseil suspension immédiat
annulation de toute inscription. Zanouera Banguna, Voiruka, Tsimiana Tsotsunzei. Ari Ratsurna, de Tsimazmano, inscription au niveau ni Université nationale. Tsunam Zanane Fantenane, Fa, Ampak Chandrara, Wenam Fitzarana, Miadam Fanzakan. Zain Vukatan Fi Conseil. Miansuanarua nam ministère d'enseignement supérieur. Hangaraka kek tirarati. Fa mafi, ka de mafi loutre, ni avoisane zo sanction zoa, fa rumanarakan zan. Nato feirano zay, dim rala. Utwanwe tis zazama ditu nangamba manirna nous. Fa zaye yani nu, maditri, menduka, usazina, ari, irwasna, tiana tu amnien zirmantul. Mety ve zay. Ny arzonina taonay eloka ve ny fangatanjo. Ny carrière anay no misonger amin'ity raraty. Ny carrière anay no misonger. Eto manoloana zavatra misy izy aty. Efa milaza sahady fa tsy misy mpianatra afaka tokony mitaky ny zony intsony ao amin'ny anjery manontolo ny Université Tomasina. Ary tsara ny mampafantatra. Ny zavatra ny takinay ny fiverenan'ny mpianatra anana zo ipetraka anatin'ny campus ny faroa ny fazon'ny mpianatra zay inscrit ara-dalàna tsara be mba azo bourse zay mitovy zo amin'ny mpianatra Université de Madagascar fa zanaka malagasy izy ireo fa mino zay ianareo mpianatra namana zay namana zay nitakina zo nazo bourse nazo trano zay tafiverina ao anatin'ny campus izy io zay minihatsy ny mpapetraka tato agnatin'ny telo taona zao ty mazava ho azy fa ainay loatra mety miboraka ny alahelonareo zao ve ny vokan'ny fipodianantsika ato. Nahitana mpisolovava misa telo no niatrika ireo mpianatra niakatra kôdisy ireo tonga maro ihany koa ireo mpitandro ny filaminana teto amin'ny présidence Université ny Tomasina tamin'ny zoma io no ny fisian'ireo mpianatra marobe nanotrona ireo namany izay niakatra kôdisy. Nahitana vokatra tsara ho an'ny faritra Antsinanana ny fampivelarana ny fiaraha-miasa amin'ny any ivelany tamin'ny taona 2020 hoy ny lehiben'ny faritra Antsinanana. Namboroborobo ireo kooperativa tato anatin'ny faritra izany satria maro tamin'izy ireo no nahita lalambaritra tany ivelany noho ny fanamafisan'ny fiaraha-miasa amin'ny faritra tany ivelany io hoy ny fanazavana. Hifantoka amin'ny fanamafisana bebe kokoa amin'ny fiaraha-miasa amin'ny fanjakana sy ireo sehatra tsy miankina 3P kosa ny faritra Antsinanana amin'ity taona ity mba hisian'ny fampandrosoana aingana ho an'ny faritra ohatran'ny lehiben'ny faritra. Na nisy ara ny pesta, nisy ny ainandro na ny seseresa zay namely mafy ny taom-pambolena na tonga ny fiainan'ny vokatra taty amintsika ary tataratra tsara zany tamin'ilay tsy fa dia tena niaina dia niaina tokoa ny vokatra ilay tsy tamin'ny taondasy iny. Na zanona jany nefa amin'ny ankapobeny a dia azo lazaina fa taom-pandresena, taom-pamombiazana iny taondasa 7/2020. Ny naomby aloha dia ny voalohany indrindra aloha ny fiaraha-miasa. Ny fiaraha-miasa satria tsika dia efa nametraka ny resaka partenariat public privé ary indrindraindrindra ihany koa le resaka coopération décentralise zay isorana fa anisany nahitambokatra nisongadina tokoa ny coopération décentralise satria ny fiaraha-miasa amin'ny coopération araka ny hitantsika teo a dia nafahan'la coopérative niasa coopérative maro ato amin'ny faritra nanondrana entana avy any velany ka ny fanondrana entana any velany moa mazava ho azy fa mampiditra devizy amintsika zany a ary mitondra fanatsarana isan-tokantrano an'la membre ny coopérative ato amin'ny faritra. Ny fanampy moa zany araka ny efa voalaza teo tamin'ny resaka kabary teo a dia voalohany indrindra aloha fanohizana an'la asa efa natomboka ary fanatsarana bebe kokoa an'izay asa efa natomboka antsika zay, ny fivelarana bebe kokoa amin'ny lafi ny ara-toekarena moa zany a amin'ny alalan'ny partenariat public privé satria fantatsika fa araka ny vina zay napetraka ny andriamatofilom-pirenena dia aty amin'ny lafiny privé no ampandehanana bebe kokoa
Nanatanteraka tatitra mikasika ny asa vita ho an'ny taona 7/18 sy fampafantarana ireo asa laharam-pahamehana ho amin'ity taona 8/18 ity ny faritra. Nandritra ny lanonana fifampirabana no ny taona vaovao ny teo anivo ny faritra Antsanana tamin'ny herinandro lasa teo. Lasa ny fokontany ny kandokera ao Androanga eto Tomasina ny aloka voalohany tamin'ny fifananana vehivavy tsara tarehy sibika eto Tomasina, izay notanterahana ny alahady lasa teo. Izay azy izay nitondra ny larana fahasivy tamin'ny fifananana no nahazo ny larana voalohany. Fanomezana lanja ireo vehivavy eny amin'ny fokontany sy famolavolana ireo tanora ho tsara fitondrantena no tanjony tamin'ny fanitarana ny hetsika hoy ny mpikarakara. Ny antony karakaraina an'ilay misy andeha fokontany moa zany dia amolavolana ireo ankizy ireo satria manana tanjony. Volavolaina izy ireo anatin'ny misy dia karakaraina izy ireo amin'ny resaka développement personnel mikasika ny formation madinidinika mba hahatsara ny fitondrantena izy ireo anatin'ny fiarahamonina dia mba ho imazy tsara ho an'ny vahoaka ny tamatavy tsy vakivolo. Mazava-dehibe ny fanohanana hetsika ohatran'izao hita ilay izy fa fitoizanan'ilay tanora ireo na amin'ny lafinina na amin'ny lafinina mba tsy irendreny amin'ny zavatra hafa ny sainy fa hita fa mba mifantoka mba misy fialam-bolo izy a. Tiako moa zany hetsika mba fialam-bolo ho an'ny ankizy eto Tomasina amin'ny andro alahady ohatran'izao a, raha razana aza ho isy foana ny hetsika isaky ny lahady a mba tsy andeha any amin'ny tany amin'ny toerakafa ny zanako Tomasina fa mba hiala volo hiaraka amin'ny rehetra ohatran'izao foana ny eto Tomasina. Mbola tafiditra ao anatiny izay teny efa omeko ombina hoe mbola tafiditra ao anatiny fampandrosoana daholo zany. Motosikotera no loka goavana azo ny jaya no tanterana omaly teto amin'ny dobo filomanosany CRS ny fifaninanana sy ny fanolorana ny loka.